Ho an'ny tanindrazana. Ho an'ny tanindrazana. Ho an'ny tanindrazana. Io fitiavan-tena ny tsirairay io ihany no efa lesoka tamin'ny fividianana fihodinana voalohany dia mbola zao indray no ataon-dry Teta. No any am-paosy foana izany fa tsy misy mihevitra ny hoavin'ny taranaka mihitsy. Inona izao kitaba be ao am-pivorianareo ao izao ry Rova a? Mandreraka ry Président a! Izy tokony ho fitaratra sy modely indray ve no manao zavatra ohatr'ireny? Fa iza aloha izany e? Teta! Ny filohan'ny fikambananay tanora. Fa nisy inona Rova? Tokony hivory izahay dia izy indray no nitarika resaka anjorony ho any amin'ny tsy izy. Fa inona ity resaka tsy izy mahatezitra an-dry ry Rova a? Efa fantany fa mampisy olana eo amin'ny olona tsirairay ny firesahana fifidianana any anaty fivoriana toy ireny. Izy filohan'ny fikambanana indray no nitarika ny resaka ho tonga tany amin'ny fifidianana fihodinana voalohany iny. Inona no maharatsy ny resaka fifidianana Rova? Tanora ange nareo na dia aty anatin'ny fiangonana aza e! Noho izany tsy afaka fa anatin'ny raharaham-pirenena. Ekeko mihitsy izany ka! Ary tsy misy hiala amin'ny adidiny raha ny tanora ao amin'ny fikambananay. Ka tsy hitako izay mahadiso an'i Teta amin'izany. Ka ny zavatra notenenin'i Teta no tsy mety e! Izy indray ve no nampilendalenda ny ankizy amin'ny mety hahitana tombony amin'io fifidianana io? Tsy azoko. Ahitana tombony ahoana moa? Samy mahay ny olany hono ireo filoha roalahy ireo ka mahaiza hoy izy mivarotra ny safidy. An! I Teta ve no niteny an'izany? Ka izany ange no nahatezitra io e! An! Hivarotra ny safidy amin'iza hono? Ohatra e! Tsy ny hoe amin'iza na iza ange no olana amin'izany e! Fa le hoe amidy ny safidy hahazoana ny tombony. Hum! Mila hampanantsoa ny Teta fa sao lasa lavitra izany resaka izany an! Niezaka nandiso ny teniny aho fa lasa fifamaliana teo aminay mianadahy indray ilay izy. Ah! Andraso ao amin'ny birao amin'ny Mopera vetivety ary aho fa hiantso azy e! Aa! Tsy manana fotoana laniana amin'ny olona ohatr'ireny za ry Président fa maika. Hein! Tsy handray andraikitra izany satria maika? Ny ho avin'ny firenena ange no resaka eto e! Ka tsy azo anaovana ambo-po. Hitako ze maharatsy an'izany, hifidy ange zay e! De zay le hoe ny adidy ho vita, ny fahafinaretana ho azo. De zany ve de mampirehareha anao ry Teta a? Toa marina ny lohany nefa matsatso. Ee, milamina amin'izay aloha nareo mianadahy e! Ary ny loza dia ny sain'ireo ankizy ireo efa nolotoinao. Humm, tsy ankizy intsony ireo Rova fa efa afaka mandanjalanja ny safidiny a! Hay! Dia izay no antony ampirisihanao azy ireo hivarotra ny tanindrazany? Inona ary ity? Tsy nisy resaka mivarotra tanindrazana kosa aloha teo a! Kanefa ny fampirisihanao an'ireo tanora ireo hivarotra ny safidiny dia midika fa ny hoavin'ny tanindrazana mihitsy no tsy asiana lanjany. Sissi! Ny kandida tohanan-dry no hita fa tsy ho lasa dia ny ankizy no tsy avelan-dry mijery an'izay maso ho azy! Avelao ry zareo hifampiraharaha amin'izay hitany fahitan-tombony e! Hitanao izany fisainana ry Président? He! Iza anefa no tsy manao an'izany izao e! Fanambarana etsy sy eroa fa hanohana an'i anona e, hanohana an'itsy e! Mitovy amin'ny mivarotra ny safidy ihany ange izany e! Hitanao fa mety angaha moa ireny? Midika ange ireny fa omeko anao ny vadiko sy ny vaton'ny mpiara-dia amiko dia omenao zavatra aho rehefa lany ianao e! Samy tsy mety ange izany e! Isika tokony hampianatra ny tanorantsika amin'ny fahamarinana indray ve ry Teta no hianatra ny tsy mety ataon'ny hafa? Za dia gaga! Tsy hijanona amin'io ange ry Teta ny fifidianana e! Ka raha tonga koa ny hafa hanome vola bebe kokoa ny safidinao, mbola hiova loko indray ianao izany? Nts! Iza tsony koa ny hatoky anao miova loko lava io? Za indrindra manko, zao sahady ve ianao anaka dia efa tsy atokisan'ny olona tsony a! Mbola ho aiza ry ho avinao? Maty eritreritra mihitsy e! Ohatran'ny olona tsy mba matahotra an'Andriamanitra itony. Zao a! Apetrako andraikitrareo mianadahy ny manarina an'izay fahadisoana nataony teto izay. Fa nga moramora ny mamafa an'izany ao an-tsain'ny ankizy? Misaotra anareo aloha nananatra ahy, toa tsy mety tokoa izany fihevitro izany. Tena tsy mety mihitsy izany. Anjaranareo mpitarika fikambanana no milaza amin'ny olonareo fa ny safidy amin'io fifidianana io dia safidy atao hifidianana izay tsara ho amin'ny hoavinao, ho an'ny taranakao ary indrindra indrindra ho an'ny tanindrazana. Izany no tokony atao an-tsaina rehefa handrotsaka ny vatonao ianao, fa tsy sanatria omeko an'i Anna ny vatoko fa izy no nanome t-shirt sy vola ho ahy, fa izy no hanome toerana ho ahy. Mazava izany ka. Hitako ny hamafako an'iny hadisoako iny fa aza matahotra anao Président. Ary izao dia izao no tokony hantsoina ny mpikambana hanaovanao an'izay. Isika anaka no mpanazava ny manodidina antsika. Azavaiko amin'ny ankizy izany fa tokony mijery lavitra sy mijery ny soa ho an'ny taranaka izany rehefa mandatsa-bato. Fa tsy voarebirebin'izay vola ho lany rapitso. Sy ny t-shirt ho rovitra afaka 2 volana. Zay mihitsy ah! Mitovy ny hevitra izany. Io fitiavan-tenan'ny tsirairay io ihany ange no nahapotika ny firenentsika e! Ao fa rentsika izany e! Voalohany amin'izany, tsy voavidim-bola ny safidy. Ho an'ny tanindrazana. Ho an'ny tanindrazana. Tantara, vokatry ny fiaraha-miasan'ny Ceni sy ny Coalition des Radios ary vatsian'ny Vondrona Afrikanina vola. Ho an'ny tanindrazana.